Lasao! XXL. Manolotra anao ny vavao. Mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. Mba ho fafinareta Ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny Lavash Keri ho finaritra ny tontolo andronao. VTI manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Patelma vous présente Ny vavao. Labelcom, Labelcom, la référence en impression numérique, manolotra anao ny vavao. Labelcom, la référence en impression numérique. Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao. Ny fampalalam-baovao. professionnel du bâtiment ou particulier. Pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Mahalona ny toedra ranotranga teny amin'ny parvis Analakely izay nanasoka tany ireo mpanao fihetsiketsehana ny mpanao gazety izay nanao ny asany. Nanamoaka fanambarana manameloka izany presse internationale eto Madagasikara. Mangina tsy hainompeo ny filoham-pirenena mpisolo toerana ankehitriny manoloana ny fiantsina ny androm-panjakana mpikarakara fividianana sy ny fitaomana olona hidina an-dalambe izay ataon'ny candidat Marc Ravalomanana sy ny mpanohana azy. Midika inona izany fanginana izany hoy ny mpanara-baovao. Tapitra nahofan'ny komuna Antananarivo renivohitra tamin'ny mpandrara tsy miankina ny toeram-pilalaovana eto an-drenivohitra. Vola tampitresany maro no azon'ny komuna amin'izany hoy ireo mpandrara tsy miankina. Tsy hita mazava ankilan'izay nefa nitamberina ndraikitra izany ho an'ny vahoaka ny Antananarivo. Omby mihoatra ny 13 sy 300 no lasan-dahalo to amin'ny komuna ambanivohitra Marerano Beroro nandritra ny volana Desambra lasa teo. Olona roa no nivonon-dahalo teo mason'ny fokon'olona ary vehivavy iray kosa natao takalinaina. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena any Congo vinavinaina amin'ny tapaky ny volana janoary ny voan'ny vokam-pividianana filoham-pirenena. Tsy afaka mamoaka vokatra ankoatra ny seny any an-toerana no tapahana ihany koa ny internet. Salantra tompoko lasy tompoko vafotoana ny vaovao eto amin'ny Kultivika manazanao ary anaraka izany hatramin'ny farany an'botsika ny vaovao dia manoloana ny toedra raha ny tranga teny amin'ny parvis Analakely omaly izay nanendrikendrehana ireo mpanao fihetsiketsehana ny mpanao gazety iray izay nanao ny asany namoaka fanambarana manameloka izany presse internationale eto Madagasikara. Io saina manoloana ny toedra raha misy ato amin'ny tany sy ny firenena ny ataon'ireo ainao manjery sasany sy ireo mpitarika fihetsiketsehana miteraka korontana sy fanombana fananana iombonana namoaka fanambarana ny gouvernemanta malagasy tamin'ny alalany ministera ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana mitondra ny laharana aotra ray tsipika 720 par MCR mampitandrana ireo miantsiady sy te ambolo korontana eto amin'ny firenena ny gouvernemanta fiantsina izay avy amin'ireo ainao manjery sasatsasany eto an-drenivohitra araky ny hitany ny piaino sy ny mpijery. Raha ity fanambarana ity hatrany miantso sy manentana ny vahoaka ifankahala fa ihany koa ikorontana tsy andry ary tsy anaiky ny vokam-pifidianana ofisialy izay ho avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandroenana ireo ainao manjery ireo. Eo ihany koa ny fitaomana olona hidina an-dalambe manakana sy manelingena ny fifamoivoizana ary miteraka fahasimbany ny fananana iombonana sy faratrana olona raha ity fanambarana ity hatrany. Mampahatsiahy ireo ainao manjery izay mitona ny vahoaka hiady sy ifankahala ary andika lalàna ireo ny gouvernemanta malagasy fa azo enjehana araky ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena izy ireo araky ny 920 ny lalàna mifeny serasera. Miantso ireo ainao manjery voakasika izany ny gouvernemanta amin'ny alalan'ny ministera ny serasera sy ny fifandraisana amin'ireo androm-panjakana ampitsahatra tsy misy atakandro ny fiantsiana ataon'izy ireo hitandrona ny filaminam-bahoaka.
Ialana tsiny moa fa fanambarana izay nataon'ny gouvernement iny hitantsika teo iny fandahoary ho arahantsika ny fanambarana presse internationale. Fandikan-dalàna maro no ataon'ireo mpanao fihetsiketsehana mpiaradia amin'ny kandida Ravalomanana Marika eny amin'ny parvy Analakely nanomboka ny sabotsy teo. Voalohany amin'izany ny famorim-bahoaka tsy nahazahoana lalana ataon'ireo mpitarika. Eo ihany koa ny fanambana ny fananana iombonana. Omaly, fandikan-dalàna hafa indray no nataon'ireo mpitarika nihetsika teny an-toerana. Nasehon'izy ireo tamin'ny écran géant teo amin'ny kianjan'ny 13 Mey ny tarehin'ny mpanao gazety ny RFI araky ny fanambarana navoaka ny presse internationale eto Madagasikara. Nolazain'ireo mpitarika nihetsika teny amin'ny parvy tamin'izany fa mpandainga ity mpanao gazety ity. Mpanao gazety izay nanao ny asany araka ny tokony ho izy ary nampiseho ny mahamaty azy hatramin'ny natongavany teto Madagasikara ny taona 2007. Nefa izao nosoketainy ny mpomban'ny Ravalomanana teny masom-bahoaka izao ho mpandainga. Misy lalàna velona ahafahana manenjika azy raha nahita tsy fahamendrehana teo ampanatanterana ny asany ho iatran'ny presse internationale eto Madagasikara. Ireto farany izay manameloka amin'ny endriny rehetra ny fihetsika nasehon'ireo mpitarika nihetsika eny amin'ny kianjan'ny 13 Mey omaly. Ity fanambarana ity izay nosoniavy ny AFP, ny TV5, ny France 24, ny BBC ary ny EPA. Raha tsy ahivana, fomba efa fanaon'ny mpanao politika sasany teto Madagasikara io fiantsonany olona hanao azalambo izay tsy mitovy hevitra amin'io fa ny endrika sy ny fomba fanaovana izany no niova satria raha tamin'ny alalan'ny petadrindrina na trakta izany tany aloha dia izao miseho amin'ny fampiasana écran géant izao ankehitriny. Famangina tsy hainompeo ny filoham-pirenena mpisolo toerana ankehitriny manoloana ny fiantsinany androm-panjakana mpikarakara fifidianana sy fitaomana olona hidina andalabe izay ataon'ny kandida Marika Ravalomanana sy ny mpanohana azy midika inona izay fanginana izay hoy ny mpanara-baovaovalina izay entiny Rarsona Iandry. Tao anatin'ny andro fankalazana naterahan'ny mpamonjy no nanentana ny kandida Ravalomanana Marika tany Amerika Sinina ireo mpanohana azy fa tsy anaky mivoaka mpifidianana avoakan'ny seni izy. Tany no rendany teto fa fifidianana tsy manana ny antoka na ny exécution vocal izy iny na hoe élection non crédible. Miantso mivoaka ireo mpanohana anahy tsy anaiky lembenana mihitsy sika fa hijoratra amin'ny farany. Mampamedram-panontaniana mpanara-baovao ny tsy nahenona feo avy amin'ny filoham-pirenena mpisolo toerana manoloana io fiantsonan'ny mpomba azy hanohitra voka-pifidianana mbola vojo-maiky avoakan'ny androm-panjakana mpikarakara fifidianana io hatramin'izao. Fiantsonan'ny mpomba azy izay hidina an-dalambe ankehitriny mahasay manivaiva ireo androm-panjakana mpikarakara fifidianana eto amin'ny tanin'ny Repoblika amin'ny Madagasikara. Midika io fanginan'ny filoham-pirenena mpisolo toerana io hoy ny mpanara-baovao fa vokatry ny fisihan'ireto mpanolontsaina azy. Vaovao Benjamin Manandafy Rakotondrina, Benjamin Ramanatso Marcel, Mbola Rajona, Yves Merakotarson izay lasa mpanohana mafana fony kandida Ravalomanana Marika tamin'ny fahadinana faharoa. Etsy andanin'izany koa ny fisihan'ny fihaonana manokana sy ny fifampiresahana teo amin'ny Général Benik Xavier Solofinirina ministra avy amin'ny antoko SVM sy ny filoham-pirenena mpisolo toerana tetsy Ambotsirohatra ka nahatonga ity Général ity nisalovana ny andraikitry ny hafa. Midika ihany koa io fanginana io ho iatran'ny mpanara-baovao fa misy kajikajy tiana atao eto amin'ny firenena amin'ny ametrahana teteza mitalava reny indray hahafahan'ireo mpitondra efa mahafantatra tsara fa efa andro sisa nojanonana eo amin'ny toerana manohy ny fanarao-tam-pahefana sy fandikan-dalàna velona ho amin'ny tombotsoany manokana. Inona koa ny antony iziriziri ny filoham-pirenena mpisolo toerana mikarakara lalonana fifampiadavana tratrin'ny asaramanitra amin'ny alatsinainy ho avy izao na dia ny ampitson'io andro io aza na moa fitsarana fomba lalam-pandrenana ny voka-pifidianana ofisialy. Tsy fantanem-bola mitsanto ve izany manoloana amin'ny fahasarana manjady amin'ny ankamaroan'ny vahoaka malagasy ho iatran'ny mpanara-baovao. Efa miandrandra filoham-pirenena vaovao, fitondrana vaovao ny vahoaka malagasy amin'izao taona vaovao izao hitondra politika vaovao hametrahana fampandrosoana maharitra ho amin'ny firenena fa tsy mila korontana sy kajikajy politika hitazomana seza ho an'ny tombotsoa manokana intsony. Fa mihena isan'andro ny olona tonga mamaly ny antson'ireo mpitarika fihetsiketsehana avy amin'ny kandida Ravalomanana eny Analakely. Tamin'ity androany ity no atevenina nisan'ireo mpitandro ny filaminana teny an-toerana. Androna tenena sy Iona Saina. Ireo mpitazana no maro no ireo mpanao fihetsiketsehana teny amin'ny parvy Analakely omaly. Ny hena indray izany tamin'ity androany ity. Tsy nahasarika ary tsy mahasarika olona nihetsika tarihin'ireo mpiaradia amin'ny kandida Ravalomanana.
raha ny zava-nisy tena ny toerana nampitomboana avroeny ireo mpitandro ny filaminana na nodidina nanalakely sy teo amin'ny parvis. Antony fampitomboana ny isan'ny mpitandro ny filaminana ny tsy fananana ireo mpanao fihetsiketsehana fahazon-dalana fa ihany koa ny fiarovana ny fananana iombonana izay nosombany ireo mpomba ny kandida Ravalomanana omaly rehefa navela malalaka izy ireo ny soronireto farany ny fefy. Tamin'ny 2:17 minitra nivoaka ireo solombavim-bahoaka timo mananantona ny mpitandro ny filaminana. Mazava nefa nibaiko azo ny reto farany tsy misy mahazo manao fihetsiketsehana ao amin'ny parvis. Rehefa tsy nahazo rariny noho ny tsy fananana fahazon-dalana ny taona ny olona hoeny amin'ny préfet de police eny Tsimbazaza indray ireo mpitarika. Nareo responsable an'le izy makasisy ny tsara nareo manao escorte anay ka hoany zay. Ianareo raha hoany c'est votre initiative. Nareo nitondra anazy nakany anjaranareo zay. Reo zandarme reo tompony andraikitra fa tsy hitsika. Tsy mitombina avokoa hoy ny avy amin'ny tanora malagasy miaramianga ny feo ahelan'ny mpiaradia ny candidat Marc Ravalomanana izay nanatanteraka hetsika teny amin'ny parvis Analakely tato ato. Fanadiny miantarandrianay. Hevitry moa maha-olon-tsotra nitenenako eto amin'ity toerana tezobe ity no avoakanay fa raha ity hetsika ity dia tsy manatanteraka an'io zahay fa tokony ny andron'ny valin'ny ACC le kavin-tsaiky mba hafahana mba miasa sy mba tokony ho lany eo dia mba miasa tsara afaka mba hoe raha misy ny asa tsy mety any vao afaka manao an'ity grevy ity tsy tokony fotoana zao disy loatra le kavin-tsaiky manao an'ity hetsika ity. Zay ngamba tena magnevitra anay ary amin'izao oro zao tokony tsy hisy indrindrindrindra tao anatin'le fety ary tena nampalahelo anay mihitsy satria le fety ny zava-dehibe aminay fa tsy dia reny loatra. Zay tonga filoham-pirenena eo raha ngaha tokony hajaina daholo zany hoe zay ho azo eo na Ravalomanana na Iandry dia filoham-pirenena malagasy foana fa tsy tokony hikorotana manjary mijalo vahoaka malagasy. Tiako hatongavanao fotsiny amin'izay dia zao manao ny tsy mety zany nareo na mandahan'le finianana nataonareo hoe anao an'izao na anao an'izao ka raha tsy tanteraka fa angalatry nareo dia hitsoaka ho any an-dafy. Tokony alaina tsy avoaka amin'ny malagasy ianao fa orona amin'ity ianao dia variny ery ampamarinany ery. Tokony lama amin'izay tsika fa kosa ny crise foana taranaka paramandiby zao nijerevana fa tsy ny crise politique intsony. Zay angamba mety. Za tsy miditra amin'saiko mihitsy fa tokony velama aloha raha ny tena izy satria tsy ilaina intsony zany fa zavatra efa taloha fa elabe zany mbola hikorotana nefa tsy tokony ilaina intsony fa tokony filaminana amin'izao zany ilaina mba hoe fa fifidianana mba mandeha ny premier tour deuxième tour dia tokony zay. Raha ny amiko aloha zany dia tena tsy ilaina intsony zany satria vahoaka zao miandry an'le hoe valiny ny fifidianana amin'ny alalan'ny ACC ka ataoko tena hoe fanakorontanana fotsiny zao ary mitondra sy filaminana eto amin'ny firenena zao zavatra ataony zareo an-daniny zao ka dia mba angatahana zany ny fanjakana mba mitondra mahefa ao ambony ao mba handamina zao korotanotana zao fa tena tsy mety mihitsy zao mila fitomina vahoaka. Ampany amin'ny fanehoan-kevitry ny olom-pirenena sendra ny mpanao gazety izay manoloana ny fihetsiketsehana nataony mpanaradiany candidat Marc Ravalomanana sasany. Maro amin'ireo foto-kevitra entin'izy ireo hanatanterana ny fanoherana no tsy mitombona hoy ny avy amin'ny tanora malagasy miara-miainga. Ny lalana amin'ny feno fifidianana dia mamela malalaka ny sin'ny délégué zay no antony anasinan'ireny délégué ireny eny amin'ny bureau-pifidianana tsirairay erovana izay mety ho zavatra tsy mety mandritra ny fifidianana. Tsika nefa niara nahita ary mbola nao mafisin'ny vondrona iraisam-pirenena ihany koa fanjotra ampilaminana tsy nisy korontana tsy nisy zavatra nampiahata ao anatin'ny fifidianana ka dia androany zay gaga hoe mahita indray ny sasany hoe efatra amboalohany dia nisy osika efatra amboalohany dia nisy zavatra tsy nety nefa izy dia nilatsaka ihany nanao an'ilay fifidianana ihany tao anatin'izay zavatra rehetra izay dia mahavarinana ihany zany
Ary androany raha ohatra ka misy ho fanoherana ny valim-pifidianana io eny amin'ny kianjan'ny 13 Mey ho anay aloha misy lalàna mifehy ny eto à Madagasikara. Misy cadre légal afaka hanaovana zareo ny fitakiana fa tsy hitarika olona eny an-dalambe. Aminay fitarihana olona eny an-dalambe anatin'izao akatoky ny famoahana ny voka-pifidianana ofisialy zao dia fanakorontanana tanteraka. Manamarina izany ihany koa raha nambarany teo anivon'ny malagasy miaramiangadrano ny isan'ny fitoriana napetraky ny Ankolafy Ravanomanana. Tsika nahita tamin'ny premier tour fa nametraka requête ireo teny amin'ny HCC tamin'ny ora farany dia nitsoahana zany dia efa marika fa na tsy maripotra ilay fitoriana na tsy misy akory ny pirofo entina anaovana izany fitoriana izany. Amin'izao fiodinana faharoa izao zany dia izay ihany io zavatra mitranga io. Tsy ampy ny pirofo, tsy misy ny pirofo fa dia foronina lainga no apetraka ary izany tsy hitondra fandrosoana mihitsy ho an'ny firenena raha ohatra ka hoentina amin'ny zavatra tsy marina, amin'ny zavatra foronina sy amin'ny zavatra lainga izany ilay fiainam-pirenena. Raha misy ny pirofo afaka hoentina averina ihany atao amin'ny malagasy miaramiainga, afaka hoentina eny amin'ny HCC ny requêtenao anjaran'ireo no mitsara satria andraikiny no mitsara izany contentieux mikasika ny fifidianana izany. Raha tsy hivona ny talata fahavalon'ny volana desambra amin'ny 3 tolakandro no ivoaka ny voka-pifidianana ofisialy avoakan'ny HCC, didy izay tsy azo ivalozana. Mpisehatra maro no miantso ny rehetra hiandry izany am-pitoniana. Fanangarahara tanteraka ny vizotra ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa raha mitasitra izay navoaka ny KMF Knoe, ny Justice EP ary ny Liberté 32 Henri Florian. Nanao tatitra makasika ny fanarahamaso nataon'izy ireo tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa ny teo anivony ny KMF Knoe, fanabeazan'olom-pirenena, ny Justice EP ary ny Liberté 32 tamin'ity androany ity. No amafisy ny reto fiarahamonim-pirenena nanarahamaso ny fifidianana ireto fa tsy nisy ny fiandaninana tamin'ny asa nataon'izy ireo. Tokony hajaina ny ambaratonga-pahefana tsirairay eto amintsika, indrindra ny tokony hanajana ny lalàna misy manoloana ny zotra-pifidianana, indrindra fa ny valim-pifidianana avoaka ny HCC. Fa izahay tsy manohana parti politika, tsy manohana borotsam-pifidiana fa ny HCC no tokony teny farany amin'ny famoahana ny voka-pifidianana. Dia hitantsika eo satria amin'ny talata kely zareo mamoaka azy inona ny fanapa-keviny niantso ataonay fotsiny hitanareo tany amin'ilay sosikevitra nanomboanay azy dia hoe arao ny lalàna. Tena tonga dia ligne anankiray iny arao ny lalàna. Atsao ihany koa ny androm-panjakana. Raha tena te ilazy tsika fa demokraty dia atsao ny androm-panjakana. Tsisy antony ilana androm-panjakana rehefa tsy ho asiana asy ny androm-panjakana. Niatsara ny fahaiza-manao ny sampana mpanarahamaso raha ampitaina tamin'ny fifidianana fiodinana voalohany hoy izy ireo. Teboka maromaro no ahitana taratra fa mangarahara ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa ny 20 Desambra lasa teo. Tsikarotra niezaka nanamafy ny fanabeazana ara-pifidianana amin'ny seni nandrindra ny fiodinana faharoa tamin'ny alalan'ny fanentanana tamin'ny anivako-jery. Nanamafy ihany koa izy ireo ny fahaiza-manao andrem-pikambana ao amin'ny biro-pifidianana. Ka pirofo izany dia vitsy kokoa ny biro-pifidianana izay nisy fahatsarana ny fisokafany raha oharina tamin'ny fiodinana voalohany. Nisokatra malalaka koa ny seni tamin'ireo mpietsehatra ara-pifidianana samihafa nampitombo ny fangaraharaana izany. Tsikarotra ny fahatongavan'ireo mpanarahamaso iraisam-pirenena Telekiantsy. Ny fisian'ireo délégué candidat ny amin'ny biro-pifidianana dia miantoka ny fahamarina ny fifidianana. Na eo aza izany, ilaina trano ny fanatsarana ny tontolo ny fandaminana na raha-pifidianana manaraka. Ao anatin'izany ny sehatry ny fandriam-pahalemana, ny fanabeazana ara-politika ho an'ny antoko sy ireo mpomba azy, ary ny fanamafisana sy ny fanentanana ny olom-pirenena anefa ny adidiny amin'ny fifidianana rehetra ho avy eo. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mitaky ny raika amin'ny zato tapitrisa $. Avy amin'ny Air Madagasikara ny Air France araka nangatan'izy ireo tamin'ny tribunal de commerce de Paris ny faharoa ambin'ny folo ny volana Desambra lasa teo. Niofan'ny Airbus A340 ny Air France nanomboka ny taona 24 no antony trosa miopapana io. Ny antarandriana.
raha toka tsy mbola voalohany Madagasikara tanteraka nitrosany taona 17 ny 12 ny volana desambra lasa teo nitaky teo anatrany fitsarana ny Paris izay tribunal de commerce de Paris ny Air France ny andoavany Madagasikara vola mitentina raiky amin'ny zato tapitrisa $. Trosa miopapana nambaran'ity compagnie petateran'ity fa vokatry ny ofany Airbus A340 avy amin'ny Air France. Raha ny zava-nisy anefa na ato nofoanana avokoa ny sidina tokony nataon'ity Airbus A340 ity ary nijanona tsy niasa ny fiaramanidina nanomboka ny taona 2014. Tafiditra tamin'ireo sidina nofoanana tamin'ny alalany ny sidina makany Azia. Ny tsy fahafenoan'ny seza no antony ny fanafoanana ny sidina hoy ny mpitantana. Nahagaga ny maro anefa tao aorian'io fampiatonany Airbus A340 aorian'ny resaka anankizy be ny nanofany Air Madagasikara fiaramanidina hafa indray nanaovana sidina hafa. Raha toka sidina izay be mpandeha no ny vezivezen'ny mpandraray ity sidina makany Azia ity. Tsy nisy ny paikady hafa napetraky ny mpitantana feno ny seza tamin'ireo zotra nisy. Efa noentina tanatin'ny fandarana alaliny mikasika ny compagnie Air Madagasikara ny faneho-kevitry ny mpiasa manoloan'ity trango ity izay nanambara fa endrika famonoana ny orinasa ny fepetra noraisina. Zavatra tena misy angety zao entreprise commerciale Air Madagasikara amin'ny entreprise commerciale azy dia voalohany indrindra aloha tokony atao aloha ny tady mpanjifa. Fa tsy foananao ny zotra ary antithèse-n'izay zany dia hoe maninona ireo compagnie sud-africaine mandeha isan'andro eto mahafeno. Maninona foananao ny any Nairobi zao 14 fréquences isan-kerinandro zany hoe saky indroa isan'andro izy zany no tonga eto amintsika. Maninona ny Air Mauritius mahafeno an'iny Airbus A340 fa maninona ny Air Madagasikara tsy mahafeno. Fa maninona zany ny Air Madagasikara zay compagnie commerciale tsy mahafeno mihitsy. Dikan'izay zany tsy manao ny asany ara-dalàna tsy mijoro karma compagnie commerciale azy zany ny Air Madagasikara. Raha tsy ahivona, ampany amin'ny trosan'ny Air Madagasikara no voalohan'ny fanjakana hatreto. Ianterany orinasa mampiara-mio minantoka ara stratejika ny Air Austral ny fanampiana amin'ny fandoavany io trosa miopapana hatreto anefa tamin'ireo trosan'ny Air Madagasikara rehetra tsy mbola nisy ampanina alohan'ny Air Austral. Fa tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra indray isika orinan'izay natatsika ny raharaha EPP Beoririka eo ihany koa mahakasika ny fifananana sesy foot rehefa avy eo ary. La route ne sera plus jamais la même avec Jovena. Vivez de nouvelles expériences. Faites confiance à la qualité de nos carburants premium et à la sécurité de nos cartes de paiement Énergie Plus. Profitez de nos grands espaces de stationnement et de tous les services dont vous auriez besoin. Venez découvrir nos nouvelles boutiques. Faites-vous plaisir avec une pause bien méritée dans nos points chauds. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Dans mon quotidien, j'ai besoin d'Internet en permanence. Pour mes recherches, mes mails, pour être à la page des actualités, mais aussi pour communiquer avec mes amis. Et après une longue journée de travail, quoi de mieux que de se détendre devant la télé à regarder ma série préférée, tant qu'elle n'est pas occupée par le match de foot de mon mari ou les dessins animés de mes enfants. Tout ça grâce à Blue Line. Profitez de la box 4G Blue Line connexion illimitée et le décodeur Blue Line TV avec toutes les chaînes à partir de 169 000 arrières par mois. Sur l'axe Boubangajouf, Akalana Restaurant vous accueille dans un joli cadre fleuri et convivial, idéal pour les repas en plein air. Avec une terrasse offrant une vue imprenable sur la colline, Akalana propose des mets malagas, de succulentes grillades et d'autres spécialités. L'endroit propose aussi différentes distractions, la pétanque, le ping-pong et divers jeux de société. Enfin, le local peut accueillir les anniversaires, fiançailles, baptêmes et diverses réunions. Akalan, mapa fichan ma Malagasy.
Remax Madagascar vous souhaite de très joyeuses fêtes. Une seule adresse, Tana Waterfront, un bout de vous. Wow, c'est vraiment la fête avec Blue Line. Vous voulez la télé de Blue Line pour les fêtes? Le décodeur est à 0 AGH avec toutes les chaînes. Vous êtes déjà client Blue Line TV? Réabonnez-vous maintenant et profitez de toutes les chaînes pendant les fêtes pour seulement 40 000 AGH. Et c'est pas fini. Si vous voulez aussi la connexion 4G illimitée, Blue Line vous offre la box 4G à 0 AGH. Alors, profitez-en maintenant jusqu'au 15 janvier et vivez des fêtes inoubliables avec Blue Line. Araka ny hitantsika teo iny Love Next zao izay indray no horonan-tsara raha antsika annualina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anisantsika ny vaovao kosa indray dia tapitra nahofa ny commune Antananarivo renivohitra tamin'ny mpandraharaha tsy miankina ny toeram-pilalaovana eto an-drenivohitra. Vola antapitrisa maro no azon'ny commune amin'izany ho ny mpandraharaha tsy miankina. Tsy hita mazava nefa ny taberina ndraikitra amin'izany ho an'ny vahoaka n'Antananarivo. Yves Richard. Tapitra nomen'ny commune no tantanany mpandraharaha tsy miankina tamin'ny alalan'ny 3P na partenariat public-privé ny toeram-pilalaovana eto Antananarivo renivohitra. Vola be tsy toko tsy firohana no mihodina anatin'izany hoy ireo mpandraharaha. 5 hatramin'ny 100,000 ny tombom-barotra na ny recette net no alain'ny commune raha ny fanazavana. Nenay 10,000 isaky ny ticket na ticket na 300 zany na ticket na filalaovana ery amin'ny gonflable na trampoline ohatrany dia misy an'izay 10,000 zay foana no retovasa commune. Ny fandehan'ny fanofana terrain eto aloha zany dia isaky ny adiny iray nitondrana azy. Dia ny tarifa eo manomboka amin'ny 60,000 ariary eo hatramin'ny 75,000 ariary ny adiny iray arakaraka ny fotoana. Manofa zany zay eto amin'ny commune. Mandrapa amorti an'ireto zavatra reto mandritra izay fotoana voafetra izay. Ankoatra ny ofa ny isam-bolana ny toerana dia misy redevance aloha isa-taona. Ankoatra ny fitankiketra sy ny vola marobe mihodina anatin'ny kitapom-bolan'ny commune. Tsy hita mazava ny tambenina ndraikitra amin'ny alalan'ny fampanofana ny toeram-pilalaovana. Tsisy ny vina ny tarana foto-drafitrasa tsy andoavam-bola ho an'ny saram-babem-bahoaka. Lasa vidina misara ny lafo ny toeram-pilalaovana tafiditra anatin'izao fototra ny tanora raha ny fanadiadiny. Vidividy sakafo madinidinika goûter-ny ankizy mandany ao 20,000 ariary eo zay mivoaka. Tena marina moa zany 70,000 ariary zany dia tsy maintsy mandoa 25,000 par personne. Adiny ray any zany no zakany olona satria tena raha adiny roa tsy dia voatery tsy maintsy mandoa ray alina zany dia io somary mafimafy zany mafimafy. Zany hoe te hilalao zay dia miaraka vola tsy eritreretana zany le vola fa raha hoe eritreretana le vola dia mety tsy hanao mihitsy ngamba. Tsy misy misakana ny fifanarahan'ny-piara-miasan'ny commune amin'ny tsy miankina toy izao hoy ny mpanara-baovao saingy takiana ny mangarahara fa ny taniana mipetraka ny hoe miditra anatin'ny kitapom-bola ny commune hanatsarana ny sosialim-bahoaka marina ve ny vola azo amin'ny fitantanany itony toeram-pilalaovana itony sa lasa ny olo-kafa. Mitohy hatrany ny asa fanorenana eo anoloan'ny EPP sy eo amin'ny tanin'ny EPP Beoririka amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana azo tamin'ny tompona ndraikitra iray eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Efa misy ny fanafoanana ny fanorenana saingy misy olona any ambadika manome fanomezan-dalana vaovao Gaëtan Andriatsilavo. Ny 20 ny volana Jolay 2024 lasa teo efa notanterina teto amin'ny fampahalalam-baovao ny Cool TV FM fa misy resaka tsy mazava momban-draharaha eo amin'ny EPP Beoririka manoloana ny asa fanorenana eny an-toerana. Ny asa nefa mitohy hatrany na andro na alina ary efa misy trano mijoalajoala ankehitriny. Efa nisy ny fidinana teny an-toerana nataony teo anivon'ny commune ny Zoma fa 7 ny volana Septambra 2024 niaraka tamin'ny ministera ny fanajariana ny tany nampitsahatra ny asa noho ilay toerana voalaza fa tany tsy azo hanorenana ary tany ny EPP ihany koa. Mitohy hatrany nefa ny asa fanamboarana trano lehibe eo anoloan'ny tanin'ny EPP ary mahakasika ny tanin'ny EPP ihany koa. Mangina ary tsy nahazom-baovao hatreto ny eo anivon'ny commune. Fa anginana izay raisy ny mpanara-baovao ho firaisana jikombakomba. Rehefa nanontaniana kosa ireo mpivarotra izay mitaraina noho ny fahitana ny zava-misy eny an-toerana. Nilaza izy ireo fa namidin'ny commune tamin'ny vahiny ny tany. Ireo mpivarotra izay efa nanao fangatahana ho afaka mivarotra malalaka saingy tsy nahazo. Efa nisiritana
any efa siretina leo izy izy madame lalao zany fa hojerena ozy izy momba zay dia siritiny zareo 1 metre ty iny dia tafiditra mpivarotra 100 tao dia tonga avany inona misy madame Tale zay ao zany dia tonga avany miteny zany hoe tsy ekeny io fa mpifaritry ny sekoly dia rehefa faritry ny sekoly dia tsy navelany zareo le izy tsy navelany anaovana an'le tsena zany teo efa gago zay hoe io nananganona trano be io indray le izy efa dia zay moa le nanampanatsoana teny amin'ny lapa dia nampanatsoana teny dolo zay mpivarotra teo dia tamin'izay zany hoe zay zany efa mba falifaly hoe atao le resaka trano amin'io nefa taty aoriana le izy zay ara nataoko hoe teny ray mbavara tsy azony tamin'io hoe tsara talàna moa fa eo alohan'ny sekoly dia tonga dia nalany zay zany nefa nizao nandrena le izy dia raha mpivarotra izy miala eo dia tsy izy mpivarotra tsony eo nefa zao zao lasa tsamo be io dia ina moa no ataony eo fa tsy mivarotra ihany no ataony eo rahantaona zao zay farantaona teo tonga dia polisiana nanalanay teo tonga dia miala ho ny tsy azo ivarotana eo dia zay nefa tsy mbola nahazo resaka na tamin'iza hoe miela raha tsy ivina efa nisy ihany koa ny tranga toy izao ary niteraka resabe ny fandafosana ny CEG anala mahitsy izay ny fanolian'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny komunina Antananarivo renivohitra ny famarotana azy fanontaniana mipetraka ny hoe iza ny nanome fahazondalana ireo olona manorina raha mandany tsy hanome izany ny rehetra manararoatra ny disadisa ara-politika misy amin'izao fotoana ve ny eo anivon'ny komuna ka manao izay tiany atao misy intsony ny fampiarana ny lalàna sy ny fitantanana ara-drariny ny tanàna andrasana ny fanazavana avy amin'ireo tompon'andraikitra voakasika izany andrasana ihany koa ny fanasaziana ireo zany OPF ka manao variboba ny tanindrazana tontolon'ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray dia omby mihoatra ny 13 sy 300 ny lasan'ny dahalo tao amin'ny komuna ambanivohitra Marerano Beroro nandritra ny volana desambra lasa teo olona roa no nivonoan'ny dahalo teo mason'ny fokon'olona ary vehivavy iray no natao takalonena ka itao andriatsy lavatra nandefa taratasy fitarainana ho an'ny komandy ambony ny zandarmariam-pirenena eto Antananarivo sy ao Toliary ny ben'ny tanàna ao amin'ny komuna ambanivohitra Marerano distrika Beroro faritra atsimo andrefana antony mirongatra ary tsy azo iainana intsony ny asan-dahalo any an-toerana tahaka izao ny tatitra voaray ho an'ny volana desambra 2024 lasa teo ny faefatra ny volana desambra 2024 omby misy sady 50 no lasan'ny dahalo izay misy sady 50 lahy tao an-tanimbaribe ny faraika 10 ny volana desambra 2024 dahalo misy sa 90 lahy no naka omby sarety sy omby ompiana misy 20 tao an-tanimbaribe atrany ary naka vehivavy iray natao takalonaina izy ireo ny faefatra 10 desambra 2024 omby misy sa 50 no lasan'ny dahalo izay misy sa 50 tao Ankizo Soarano ny 17 desambra 2024 atrany dahalo misy sa 10 no naka omby misy sa 20 ny 17 ny volana desambra 2024 omby misy sa 15 tao Bezavo no nalain'ny dahalo misy sa 10 lahy ankoatr'izay ny arivan'ny 30 desambra 2024 no vonoina teo amin'ny tapitanàna ny sefokotany tao Soarano komuna ambanivohitra sy ny olona iray hafa izay niaraka taminy raha ny fanazavana tsy nisy zandary tao amin'ny brigady Marerano tonga nanao vonjitaitra ny fokon'olona eny Soarano fa nitazapotsiny ireo olona nandroba-fananana sy namon'olona ireo manoloana izany rehetra izany manao antsoavo amin'ny mpitondra fanjakana ny ben'ny tanàna any an-toerana mba hijerakaiky ny fahoriana iainan'ny vahoaka izy ireo io zany misy dahalo dia misy le mpiara-monina koa miraitsy volakomba amin'le dahalo mampiditra dahalo eo an-tanàna satria rehefa misy olona halany zany dia manarama-dahalo le olona dia reny ro mamono olona eo tampon-tanàna ka tokony hoenjena zany reny dahalo reny mba hafantarana hoe aiza marina tena olona mampamono olona ohatran'io fa lasa matimaty fahatany avao ny vahoakanay tena tsy misy mihitsy fa tena mijaly le vahoakanay zany dia malahelo dia mitaraina amin'ny tenanay ben'ny tanàna dia voatery zany tsy maintsy hoe manao antsoavo fitondram-panjakana zany sy aminareo mpanao gazety mba hanaitra ny mpitondra fanjakana zany mba hijery ny fiainan'ny vahoakana amin'ny ambanivohitra any mbola mitoy ary mihamafy hatrany hatramin'izao ny asan-dahalo any an-toerana tsy mbola nisy fepetra no raisin'ny mpitondra ireto farany izay efa nanaovana tatitra ary nampahafantarina ny tena zava-misy marina ao amin'ny komuna Marerano sy ny manodidina azy
Ny mahakasika ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara matin hebdo kosa indray nentina aminao anatin'ity fanadadiana manaraka ity ny antsiprizy izay entin'ny Fezora Valy. Nivoaka androany ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara matin hebdo larana faharoa amby fitopolo jifaina amin'ny vidiny 900 eo amin'ny lohateny lehibe no iresahany mikasika ny taona 2024 izay ambarany ho taona rajoelina taona ny fanantenana hita ao amin'ny pejy 4. Ao amin'ny pejy 5 kosa no amoahany ny fikononkononana teteza mita vaovao ary ao ambadika izany ny filoham-panjakana mpisolo-toerana Rivo Rakotovao. Benix Xavier Slofinirina ministra ny fiarovam-pirenena sy ireo mpiaradia aminy. Voaresaka ao amin'ny pejy 5 ihany koa ny hetsika ataon'ny mpanohana ny kandida Ravalomanana etsy amin'ny kanjan'ny 13 Mey Olombitsy manohitra ny tombontsoa ny vahoaka iray manontolo. Ao amin'ny pejy 10 kosa no iresahany Madagasikara matin hebdo ny fandarana Sokol izay arahinao isa-maraina eto amin'ny Cool TV. Tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray dia miditra amin'ny andian'ny faharoa ny fampifanana ireo teknisiana sy atleta malagasy amin'ny taranja ara-panatanjahantena CC-foot. Lalao izay vaovao ho an'ny olona manana fahasembanana eto Madagasikara. Olona saina. Le CC-foot dia football natao an'ny olona manana fahasembanana ara-pahitana. Zany hoe ohatra ny mpanao football rehetrarehetra ihany izy fa misy mahasamihafa azy amin'izy tsy mahita le izy tsy mahita koa zany mba hampitovy satria tsy mitovy daholo le fahitana tsinona amin'le reo atletana ireo. Misy mahitahita, misy tena tsy mahita dia tsy maintsy manao bandeau izy. Dia eo ambony terrain ry zareo misy anankidimy. 4 zany tena le manana fahasembanana ara-pahitana joueur de terrain ary ny anankiray olona mahiratra iny goal dia 10 zany no ekipa anankiray milalao ambony terrain. Dia ny coach dia ohatran'izany enina reo hoe voy zany izay le rehefa mitondra baolina izy dia le namany le coéquipier zany iny no miteny hoe voy fatany avy hatrany iny. Ny any amin'ny ekipa anankiray koa misy signal zay ataony ihany koa mety tsy izay ihany fa zavatra hafa dia iny no fanomezan'zareo fanomezan'ny passe eo ambony terrain sy ny mampandeha an'le lalao eo ambony terrain zany. Ny atao eto an-drano moa zany dia resaka formation toy le fanatao tamin'ny farany teo satria efa nisy formation na CC-foot ohatran'izao natao teto amintsika zany dia ireo le expert reo ihany avy any La Réunion no manatanteraka an'izany amintsika miteny zao. Ka ny CC le formation satria misy objectif zay mba tiana ho tratrarina zany dia ny fampandraisana anjaran'izy ireo amin'ny championnat d'Afrique izay ho tanterahana any Côte d'Ivoire. Tanterahana eto amintsika le formation dia natao ho an'le ankizy eto amin'ny ligue nalamanga fotsiny aloha fa rehefa avy eo anjarana indray miaraka amin'ireo le CC footballeur zay efa nahazo traikefa reo no manao regroupement azahoany le any amin'ny faritany any amin'ny ligue sasany traikefa ihany koa amin'ny fanatanterahana. Dia rehefa mandeha tsara zay le vulgarisation zay ho ataona izay dia tsy maintsy hisy ny championnat national dia amin'izay fotoan'izay no hitsongonan'ireo le zay tena mba mavitrika tsara afaka manatanteraka an'le. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manakatana vaovao tamin'ity zoma alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soava-mahandro dia veloma amin'ny fotoaly tompoko.
safidy tsara indrindra nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao Labelcom narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous a présenté Ny vaovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles... Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Jovena, source d'énergie. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny VTI, prêt à vous servir. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny La vache qui rit, ho finaritra ny tontolo andronao. Lasso XXL nanolotra ho anao teo ny vaovao. mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star.